Salama daholo e! Androany aho zany a hiverina amin'ny resakay sy Monsieur Segy, jeneraly Serge Gellé. Satria raha fantatrareo a de nisy video nataoko, niteny ratsy aho tanatin'le video, noho ny hatezerana niteny ratsy. De efa nazavaiko moa zany fa tsy nanompa azy aho fa noraisiny hoe nanompa, de niala tsiny za, nifona nataoko ampahibemaso. Excuse publique nataoko. Be dia be ara nareo mpanaraka na ny gasy maro nilaza fa hoe tsy tokony nifona mihitsy Koto, tsy tokony niala tsiny satria ohatrany hoe sahaza an'le zandary ihany an ny teny ratsy tsy haiko na ny opa na inona fa en tout cas tsy opa le izy, io averiko fa teny ratsy. De eo mihitsy a ingahy Segy a, Monsieur Zélé, za tsy hiteny hoe mon général satria tsy général-ko mihitsy i Segy. Miseho milay, miseho tay amin'ny amany ary efa manao interview. Hoa nenay a, maramila nenay a, zao. Ah za aleoko mihitsy maty fa tsy tafaverina ny inona moa zany 2002. Ah nenay mitandro fandriampahalemana. Fandriampahalemana pour n'inona? Ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao. Fandriampahalemana inona? Mitandro filaminana inona lisany? Nareo gendarme reo. Fandriampahalemana inona ny anao engagele? Ianao milaza fa ah, ah zay mantsy handray andraikitra tany filaminana. Olona tsy maninona maninona any Tanjombato manao marche pacifique nopoahana lacrymogène tonga hatrany andrasana sekoly ankizy kely mianatra kofona amin'ny lacrymogène. Zany ve le le fahaizanao ingahy gele? Zany fahaizanareo gendarme? Dia niteny moa Monsieur Segy hoe tsy mety ny miteny ratsy sy manopa io lazainy io. Aza adino fa tsisy marina tanteraka zany koa nge, ary tsisy tonga lafatra tanteraka zany koa nge, fa ny tena loza nge de zao e, le fandrangitana, indrindra indrindra le fanompana ny anah mba tsy tantiko e, tena mba tsy mahatanty aho fa zany hoe tsy afa-manoatra moa za, de inona moa ny ataoko, zara moa mba ompanaoko, An! Rahalahy Koto lehilahy mahitsoambo zay moa ny anarany teo. Raha manao réaction anao de aza asiana teny ratsy e! Ianao ange fantatra e! Hafa ange ry sasany ange miafina anaty compte fako e! Ianao ange olona fantatra e! Ianao ve dia hampirefarefa amin'ny tany? Raha efa tsy d'accord anao amin'ny zavatra teneniko, asehoy fotsiny ny hevitra anao. Resaka 2002 moa no tsy tianao. Hevitrako ny anah, za tompon'andraikitra. Ka rehefa tsy mety aminao le izy, maninona ianao manompa? Ianao ve ry rahalahy Koto mahitsoambo de hanompa de de ny ray aman-dreninao zany de de tsy mampalahelo hoe niteraka olona mpanompa? Tsy mety zany, tsy mety zany fa zany hoe bon za tsy mitsara anao fa tsy maninona raha zay no maha diavolana ny sainao hum fa le manompa kosa mba tsy mendrika, ianao hita tarehy fantatr'olona manana havana aty De tsy mba menatra ve enao hoe manompa, miteny ratsy nefa hevitra no avoaka. Hevitra ange tera-bary e! Angaha mamoaka hevitra angaha maninona? Ny hevitra ange azonao avoaka foana e! Za zao manoma hevitra androany, niteny ratsy ve za teo? Ataoko tompoko ary ianao, ataoko rahalahy ary ianao. Tsy voatery hifankatia fa mifanaja. L'amour est facultatif, le respect est obligatoire. Tafiditra anatin'ny lalàna manery sy lalàna mandrara zany tompoko. Ka androany aho zany hiverina amin'ilay resaka satria misy zandary anatin'ny fifehezanao Monsieur Sega manopa olona, tena opa fa tsy teny ratsy, hafa le teny ratsy nataoko ary teny ratsy anankiray fa tena opa olona sady manefaka olona ka tsy fantatro hoe aiza le le respect lazainao eto. Ozy ianao hoe l'amour est facultatif mais le respect est obligatoire hoy ianao. Andraso alefako le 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 vidéo. Ah, de ozy anao hoe l'amour est facultatif mais le respect obligatoire. Aiza le respect eo? Tsy voatery hifankatia fa mifanaja. L'amour est facultatif, le respect est obligatoire. Tafiditra anatin'ny lalàna manery sy lalàna mandrara zany tompoko. Aiza le respect? Nefa ampanaovana ny asany amin'ny maha mpitandro filaminana ny zandarma dia tokony hanaja ny olona izy. Tsisy heloka nataony ange io rangahy io e. Fa naka sary izy ohatran'ny olona rehetrretra maka sary. Ah, dia zao ve nanaovana azy? Dia eo indrindra zany ny ametrahako ilay fanontaniana hoe, oa rehefa inona kay ilay respect monsieur Seg no ampiasaina? Rehefa inona ilay respect no obligatoire? Rehefa amin'ny lafiny inona? Ah. Dia avy eo koa, nanao koa milaza fa tafiditra anatin'ny lalàna mandrara sy lalàna manery. Ka mangataka aminao aho Monsieur Seg hoe aiza kay ilay lalàna manery sy lalàna mandrara amin'io opa vararaka nataon'ny gendarme anao io. Mba tiako fantatra izay zavatra izay. Azonao atao ve ny mamoaka hoe fanapahan-kevitra niraisinao amin'ny trangan-javatra ohatr'izao? Inona? Raha ohatra ka ny fahaizan'ireo olona ireo na nisy lalàna manera na misy lalàna mandrara any dia mba tiako ho fantatra izay zavatra izay. Aiza ilay izy? Eo nisinisy tranga ve? Ah. Satria asany ho anay, na ho anay vahoaka madinika ihany no respect obligatoire. Na ny lalàna koa natao anay ihany, ny lalàna manery sy lalàna mandrara no atao anay vahoaka madinika. Fa ny gendarme afaka manao an'izany. De en plus n'izany a, respect. Ho an'iza kay ny atao ny respect? Ho atao ho anao ihany zany le respect fa tsy ho an'olombelona rehetretra manan-jo. Fa maninona ny respect no obligatoire aminao fa amin'olona hafa izy tsy obligatoire? Zay zany ny fanontaniana mba apetrako androany. Tsara angamba ny hazavaina le izy, hazavaina ny fandehan'le izy an. Zany teny hoe miseho tay amin'ny namany. Amiko zany a, tsy opa, tsy manopa olona, hafa zany manopa olona zany hoe enao zao a, fa raha miseho tay amin'ny namana zany a, miseho katraka ny dikan'izany fa noho le hatezerana de namafisina kokoa le izy hoe miseho tay amin'ny namana, fa tsy opa zany fa fandraisanao anazy ny opa, de nisy teny ratsy anakiray koa hoe fandriampahalemana P inona? Ah, iny teny ratsy moa zany azavaiko ny rehefa avy eo ianao manome tsiny amin'le teny ratsy a, fa le opa aloha angambany a de aoka zava amin'ny Andriamatoa Seg a, fa tena tsy nanompo anao kosa angamba aho. Na ny eritreritro aloha zany e, eritreritro za tsy nanompo mihitsy amin'izany hoe miseho tahinao miseho katraka, miseho favy, fa amafisina mafimafy koa le izy a amin'le fomba fiteny, ka io forme, forme le fiteny a, Fa le fond hafa. Ka raha ohatra ka niraisinao hoe nanompo anao za tamle teny nataoko a, dia ialana tsiny a, ialana fondro. Ifonako aminao zay zavatra zay, ifonako aminao zay zavatra zay na tsy zera ny eritreritro, satria amin'ny maha olon-dehibe anao, de amin'ny maha olona ray tanàna antsika koa avy any Toamasina any. Ka raha ohatra hoe tany a, de mety azoko natao amin'ny fomba hoe fanadiovana an'le olona de nitondra toaka kely a, de nitondra tantely a, de atao am'le fomba fialana tsiny. Fa amin'izaho aty lavitra aty moa de tsy haiko ny fomba anasana anao amin'ny zavatra izay. Fa ny zavatra azoko atao angamba de mifona eo anatrehan'ny mpanaraka ny inona moa zany ny serasera Facebook ary betsaka ny mpanaraka io matoa tonga any aminao le resaka matoa maresaka le resaka. Ialako tsiny raha nanohina anao le izy. Ialako tsiny hoa. Ary ifonako aminao.